Ao anatin'ny fiodinana fahatelo amin'ny fifanitsanana isika amin'izao fotoana izao iakarana amin'ny Champions League, ny Europa ary ny Conference League ary nafana dia nafana ny lalao Omalia namay mihitsy ery zareo ao amin'ny Monégasque na ny Monaco izany ho jerevantsika izay indindizay aoriana ora kosa ny andrasana vovoka vitsivitsy dia anaraka isika ny lalao izay Super Coupe atrehan'ny Real Madrid sy ry zareo amin'ny Eintracht Frankfurt dia mbola afaka milalao isika andeha aloha kafatsika ny fandarana androany tsy maintsy misy hatrany fanokafam bavonikely ny 450 omaly talata tamin'ny fitora arivo nahatsapana ny 13 20 ary ny 70 amby ny 535 niaraka tamin'ny dia ny 7 raiky amby roapolo sy ny roapolo efatra amby manana totona isika roapolo tapitrisa ho an'izay mahavaky ny 450 reo mahitantara marika dimy ny 535 kosa dia ibaby ny 91 449 240 ariary kely sisa dia ho 100 millions d'ariary izary no amaky azy www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Rehefa tany am-pianarana isika no mangalatahaka dia tanytsika no bedy rehefa eto kosa omenanareo sy papa dia anjaranareo ny marararoatra mijery an'izany hoe mitombona sa tsy mitombona raha ny PMU manokana no resana dia misy ihany koa araka ny efa fantatrareo le favoria na ny jockey izany na ny sovaly hoentiny izany misy koty izy ireo ary ny indindiny mikasika ireo sovaly hoe firy taona firy kilao lasa vavy dia hitanareo anatin'ny programme izany ny omena ianareo to dia zavatra efa vita analizy zany hoe zavatra tokony mitombona kokoa ireo favoria ireo délaissé hatreto aloha mbola tsy zay tena nisy hoe iny délaissé nefa ny tafiditra atao anatin'ny roa voalohany tena rara izay zavatra na hoe tsy zay tena matetiky tranga izay zavatra izay omena ianareo ny fandaram-potoana raha toka tena sitrakareo ny anao ny étude na mba anao ny vinavina mety aminareo dia tsy mionona fotsiny amin'ilay fianonana programme eto isika fa maka ny programme amin'ny ao anatin'ny tranokala na eny amin'ny toeram-panjara izay maimaimpona tanteraka izany hoandapitso alakamisy ary iaraka ao aingana isika iary ny amboaran'ny Concorde eo amin'ny atelier mirefidimy amin'ny 7 metatra 13 fotsiny no isan'ireo mpiazakazaka amin'izany ary ao akavia no ahitana ny fefy raha ny amin'ny tranokala dia ny Réunion course 7 arahantsika amin'ny civilisation efa ny eto Madagasikara Rebazy ary 12 Bekaert 6 Nicolas Bazir Nissan Belle Chance kosa ny 7 Verva 2 Franck Nivard sy ny Rochard Outsider zareo 4 Olivier 5 Bine Emilis Pena Arny 10 David Thomain any amin'ny farany no ahitana ny 3 Mathieu Abrivard 13 Vanekot ary ny 11 Alexandre Abrivard manotsaina anareo zay mba tsy hakan'ireo ftondra sovaly anankitelo ireo ny favori menanareo any dia ny 6 Nicolas Bazir 9 Derieux ary ny 12 Bekaert ary Derieux larina fasivy io nazo ny coup de cœur mety andrafitra ihany koa izy ireo tonga voalohany eny mety anampy azy eo ny 12 ary ny 1 Sambatra izy Mahazo, sambatra ery. rehefa mifandona tamin'ny PSV Eindhoven ry zareo Monégasque na ny Monaco Omalia dia resy tamisa 3-0 Monaco zany raraka eto amin'ny fiodinana fahatelo dia efa raraka tsy tafiakatra ao amin'ny Ligue des Champions isan'ny tantara zay tena matetiky tranga zany hoe aty ambany aty dia efa raraka mareko tsara moa fa anisan'ny ohatrany hoe zanatohatra izay iakarina tsikelikely ho an'ny fifananana
amin'ny baolina kitra iraisam-pirenena ny Europa League, ny Conference League ary ny Ligue des Champions. Raha ny filarany aloha dia manokany amin'ny Ligue des Champions izay afaka avy aty amin'ny Conference sy ny Europa no manao ny Ligue des Champions. Ireo izay tsy tafiakatra amin'ny Ligue des Champions kosa dia miezaka miditra ao anatin'ny Europa League ary izay safiditra dia midina any amin'ny Conference League izany. Dia anio alina zao manana lalao isika ile Super Coupe izay ifanandrinany izay mpandresy amin'ny Ligue des Champions mpandresy amin'ny Europa League izany. Tsy milalao zany ny équipe-ny José Mourinho izay nibata ny Conference League farany teo. Hitantsika hoe izy indray no azo azy manaraka. Ho anay aloha dia tsy miova fataka ny maly ihany mbola maka ny Real Madrid araka ny efa nitenenanareo iny. Ndao ampitsika lalao anankiray hafa ankoatran'io ary dia tsy inona koa zany fa ilay fandonan'ny Espagne sy Brésil ao amin'ny sokajy A bola kitra ny vehivavy latsaky ny roapolo taona izany. Manana cote 2,41 isika raha samy tavavoaka ireo ekipa rehetrarehetra ireo. Izy ary no mety ho alainareo firy ny baolina mety maty ianareo nirasana maly an'izay valiteny izay ao amin'ny trano kalany Bet 261. Arenao, ahoana no mety ho fihetsem-ponao? Nomana no lasa mpandresy miaraka amin'ny Africa Millions. Ilay loto pan-africain vaovao atolotry Bet 261. Lotobet dia manolotra amantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany ao Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. Maro amintsika mbola tsy nanandrana zany Lotobet izany fataro fa 500 ariary monja dia afaka milalao ho an'ireo loto anankiroa reo ny 450, 535 ary torak'izay ihany koa ny Africa Millions izay mampanantena cagnotte miakatra hatrany. Anisany ohatrany hoe boatin-drakitra zany iny ireo ny lalao rehetrarehetra teo aloha ka tsy nahazo dia mampiakatra ny cagnotte horombany zay akanazy manaraka eo. Dia mampiomana zany ataovy malalaka ny compte bancaire izay mety avaky an'ity 535 sy ny ao méga cagnotte ny Africa Millions ity satria miakatra tsisy ohatr' zany amin'izao fotoana izao 91 millions d'ariary ny 535 raha tokozaka 720 millions d'ariary ny Africa Millions. Anjaranareo ary mandrobaka izany andeha rahantsika avy hatrany ny vokatry ny fizarihana natrehan'ny police des jeux tety amin'ny casino Fomali Antaninarenina tamin'ity androany ity. Tafiakatra tao anatin'ny vata fisarian'ny 450 androany zareo tamin'ny 12 ora maraina. 19, 39, 42 et 30. Ireto kosa ny voatsapaka tamin'ny ray tolakandro. 32, 42, 11, 23. Lalao tamin'ny 3 ora hariva ianao. Reto ny vokatry ny fisariana. 26, 11, 5, 14. Amaranantsika ny lalao 450 androany dia tamin'ny 5 ora hariva ary. 33, 18, 15, 31. Vokatalaony 535 na ny combi cagnotte androany ry zareo dia ny 27 et 30, 11, 33, 9. Ekena hoe miakatra ny solika, ekena hoe miasarotra ny fiainana, mialafo ny vidiny entana an-tsena saingy isika tsy resy tsy miady zany raha mbola misy koa ny azo atao dia miezaka isika mba ahafahantsika anana ny fahavononana mba hiatrika an'izany ho avy zany indrindra amin'ity fitadiavana vola ity satria io no maharanga dia mirary anareo rehetrarehetra mba ho ranga ara-bola anana ny ampy avokoa na ny vehivavy ary tsy maninona mihitsy tsara zany hoe manam-bola izany dia mametraka ny mandrapitafa ho aminareo ny tena koa ho amin'ny rapitsondra filomotoko. Samba